Miarabantsika rehetra tokolasy tokovavy amin'izao hariva izao tanatin'ity fandarana iraisiray eto amin'ny AZ Radio Televisionna ity. Mivendrika kely ny fandarantsika izao hariva izao a, satria dia nasa mpanao politikatsika ny Premier Ministre lehibe ny gouvernementa teo aloha, ny General Jean Rabelonarivo, izay kandida amin'ny fifidianana filohan'ny Repoblika amin'ny Madagasikara no vahintsika. Faly mandray anao a eto amin'ity plateau-n'ny AZ Radio Televisionna ity, andriamatoa Jean Rabelonarivo. Voalohany dia faly miarahaba anareo tompona andraikitra atao amin'ny AZ Radio Television sy ny vahoaka malagasy tsy vakivolo manaraka an'izao fandarana izao. Eny a, fandarantsika dia mandeha eto amin'ny fahitalavitra, mandeha ihany koa amin'ny onjapeo, ary azonareo arahana amin'ny alalan'ny Facebook ny AZ Radio Television sy ny YouTube. Ny fantaniko voalohany andriamato Jean Rabelonarivo dia mikasika ny hoe taiza ny fahazazanao, nanahoana ny niatomboanao avy any amin'ny garabola teo amin'ny sehatry ny fianarana mandrapahatonga anao aty amin'izay hoe Premier Ministre lehibe ny gouvernementa. Tena dingana maro nylalovanao tamin'izany, dia hoe tsara ihany mba fahafantarantsika ny olona taiza moa zany niatombony fahazazany zany General Jean Rabelonarivo zany. Tsara aloha ny mampahafantatra fa ny tenako zay niteny eto dia zanaka tatsaha, mpamboly vary ny ray aman-dreniko, ary io fambolem-bary io no nampianarany anay iray tapo rehetrarehetra tamin'ny sekoly avy any ambany ka hatrany ambony. Ary rehefa niteraka tany Sakadombo dia tanàna kely izy io any amin'ny commune Berevo amorony Tsiribina. Dia rehefa tera Belo, ya fivondronan'ny Belo, sous-préfecturan'ny Belo sur Tsiribina moa izy ankehitriny. Ary rehefa teraka tany tenanay dia misy ekôly tamin'io toerana io. Taony ny anarako zany nandritra ny tamin'izany fotoana zany hoe CP1, CP2, C1, CE2. Rehefa vita io dia niakatra tany Berevo sur Tsiribina, mbola EPP io zany fa any misy ny ataontsika hoe ny 7e sy ny 8e. Dia rehefa nianatra tao ny tenako na vita ny dinga tao dia nangalaka CEPE sy 6e. Ary rehefa vita ny CEPE 6e dia niakatra tao Berevo sur Tsiribina. Ary rehefa tonga tao Berevo sur Tsiribina aho nianatra nandritra ny enim-bolana dia lasa nakany Ambilobe. Ny antony zany dia nizokoko zany zay izokonay voalohany niasa tany amin'ny Sirama. Ary rehefa afaka ray taona sy tapany zany a dia vita tany ny 5e tamin'izany fotoana zany a, dia niakatra 4e tao amin'ny lycée de Morondava. Io lycée io zany a no nianarako hatramin'ny farany nazahoako ny faripahaizana bakalôria. Tsara ho marina nefa fa nandritra n'izany fianarako izany na tany amin'ny EPP zany a, na tany amin'ny CG zany a, na tany amin'ny lycée zany a, dia tsara ny mba manamariky fa nome nanana talenta kely zany nomen'Andriamanitra, ary tena nianatra ny tenako. Ary hatrany tany ivelany dia voalohany lalandava, zany hoe premier élève zany aho, ary fantatry n'izay niara-nianatra tamiko zany. Tany amin'ny fianarana tany amin'ny EPP ohatra ny ahoana ny fandratoana fianarana tany amin'izany hoe EPP ny Berevo zany, eo amin'ilay toerana misy anareo ny misy sekoly sa mandeha lavidavitra kely vao misy sekoly? Le tany amin'ny tany Sakadombo aloha dia eo amin'ny tanàna mihitsy le EPP, école primaire publique, tsisy olana. Fa ny tany Berevo zany a dia hitanao fa tamin'izany fotoana zany satria zanaky ny tatsahany tena dia mipetraka amin'olona, ary tsy azo afenina zany a fa mandisa vary, ampandisan'le olona vary ny tenako isaky ny roa andro amin'ny atoandro zay vao misakafo. Fa tsy nakivy ahy zany, fa rehefa makany ambany vohitra zany aho any Sakadombo dia mitondra vary eo amin'ny 30 kapoaka hoentina makatia Berevo. Fa io moa vatsy io, fa io moa fiainana dia tanteraka soma tsara ny fianarana. Ary tamin'izany misy ny namako miara-mianatra aminahy eo, zanakin'olona mpampianatra directeuran'ny EPP, mahita an'le mba tena mahay mianatra zany a dia mba tia fantatra izy, azay mba afaka miaraka aminareo ve hoany Sakadombo Berevo, avy tia Berevo hoany, dia ho izy ao tsisy olana, dia misy mba miaraka amiko tena mahita. Fa tambany vohitra mihitsy moa ny fiainana tamin'izany, tsy ahitanao elektrisité, tsy ahitanao farafara eny ambony eny ny fatoriana, fa mahatambany vohitra azy dia ny ainako zany. Ary ankehitriny a dia mba azo tantaraina amin'olona, ary fierté ho anahy ihany koa izy, satria
nan zanako zany tsy mahafantatra an'izany ary tantaraiko amin'ny zareo hoe zao ny niandohany papa sy ny fianakaviany ary izay zavatra izay nefa tsy nakivy tamin'ny fianarana ary dia nianatra aho dia hitantsika moa fa tany ivelany a dia niroso tany amin'ny ity fanamorina fiaramanidina ny fianarana ataoko tany ivelany ka izay zany ny hoentiko eto itenenako ny tsirairay hoe ninninina ninninina ny atao ka rehefa misy ny fahavononana hanao zavatra sy hanova zavatra dia ianao no manao an'izay zay voampian'Andriamanitra ianao amin'ny zavatra zay kasaina le fahasazana ihany mbola somary tazony kely ny adevitsika amin'ny rahalahy nareo amin'le mandeha tamin'izany fotoana zany mandeha ditongotra hoy izy ianao manahoana ny filaminana tamin'izany nefa hoe avy any sakadondo ianao a no makany berevo mandeha mamonjy an'ilay fianarana zany tsara ho mariana fa ny filaminana tamin'izany dia tena milamina satria eritrereto nge miala amin'ny dimy hariva miala avy eo berevo amorony tsiribina amin'nyraika ambin'ny folo aly amin'nyraika ambin'ny folo sasany aly vao tonga any sakadomo misy ny tenako mandeha irery tsisy maninina na ny mandroso na ny miverina misy amba misy namako te iliana hoe maninona moa ty rangaha ty zao ny fitafiananany zao ny fomba fiainany nefa mahay nefa mahavita fianarana dia mba misy ny miaraka amiko mandeha mijery ary nahita ny sasany tamin'izany fotoana zany fa tsy nakivy fa ny teny nambarako ny ray aman-dreniko satria fambolem-baro moa ny atao rehefa mampiasa ny omby mandrevorevo moa ny filazany te fitenin'olona any mano mamadika an'la tanimbary igny amin'ny aomby dia maka olona be deaibe sy misy omby amin'ny tanàna tonga eo daholo dia za tamin'izany fotoana zany milefa makany an-dakilasy makany am-pianarana fa tsy akiny ray aman-dreniko ny papako dia tsy maintsy miverina manosy omby any an-tanimbary fa tsy nakivy fa ny teny napetrako tamin'ny ray aman-dreniko tamin'izany fotoana dia hoy izy aho hoe tsy maintsy fonctionnaire ambony aho mpiasam-panjakana ambony io moa fiainana ohatran'izay fa dia da io fa lasa korazana ry zareo ary mbola hetitsika miaina ny tahy marina ry zareo dia izany rehetra zany tany amin'ny taona firy tany zany no mitraka tany amin'ny taona fa elaela ihany satria tamin'ny taona sivy amby dimapolo sivanjato sirivo niteraka aho ary zany fotoana zany zany dia tany amin'ny fitopolo enina valo ambienipolo fitopolo sy sivanjato sirivo zany fiainana nandalovako zany tamin'ny fianarana izany ny general velarivo firy taona nanomboka nitra an-dakilasy teo amin'ny enina taona mahery raha haingana ny tany aminay fa fito taona ny tena nidirako vita le fianarana teto madagasikara ianao a nandeha nandaty fianarana tany ivelany a araka ny fantenenao teo hoe mianatra nanamory fiaramanidina taiza ianao no mianatra tany tamin'izany fotoana zany moa niovako moa ny anarany amin'izao fotoana e leningrady tamin'izany fotoana zany fa saint petersbourg izy amin'izao fotoana zao a tany russie ary tamin'izany moa izy mbola tamin'ny fotoana hoe république socialiste soviétique tamin'izany fotoana zany URSS union des républiques socialistes soviétiques tamin'izany fotoana ary nafinaritra ny fianarana tany tany moa dia mbola ohatran'le fanao ihany e nianatra ary hoarana fa noty tamin'izany fotoana zany moa tany dia hoe cinq zany zany a noty farany ambony any amin'ny firaisana soviétique tamin'izany fotoana zany hoe piaty rehefa anao mahazo an'izany isa zany zany dia ataotsika hoe anisan'ny tena meilleur élève anao ary dia mbola ohatran'izany ihany ary tany zany a noho n'izay fahaizako zay koa atao amin'ny akademia avy eo nandeha tany amin'ny école supérieure de pilotage tao a kirovograde nanao an'le arakaraky n'le tipe ny avion roplany hoentina zany ny école dia ihano mpikabary ny désigné ny école noho ny fahaizako ny teny rusiana tamin'izany fotoana zany a misolo tena ny école rehetrarehetra ny mpianatra vahiny étranger rehetrarehetra tao amin'ny ekôly misolo tenany zareo na makany kiev na makany moscou na makaiza na makaiza mitondra teny ny mpianatra vahiny ianao nandeha nankany ve maramila ianao nandeha nankany sa sivily tamin'ny valopolo sivanjato sirivo zany zahay enimpolo nisy anay nandeha tany promotion anankiray ny ala teto miaramila daholo ary tao anatin'izay zany a dimy zahay voatendry hanao pilote
mpitondra fiaramanidina nefa taty amin'ny farany zany dia telo ihay no tafavoaka farany ka mpanamory zao tamin'ny tona findray moa nomboka nitra dia misehatra ny maramila aloadeanao tany iny zahay nandeha moa araka nyteny tsoa tamin'ny valopolo sy fivanjatso arivo dia efa tao anatiny fa rehefa niverina zany a tamin'ny taona dimy amin'ny valopolo sy sivanjatso arivo dia nandalo enimbolana tao amin'ny akademia miaramila nanao fiofanana ara-miaramila avy any aloha zany mba tena niofana ho maramila fitsotran'le hoe nanao fanadinana teto a dia nitsofoka ho tao amin'ny akademia miaramila ohatra dia vita zay dia tao nahazo an'le vatsim-pianarana andeha anaty fianarana tany ivelany efa avy any zany hoe afaka baka araka nyteniny teo no lasa nandeha tany a dia niverina vita ny fianarana zay vao niditra tao amin'ny akademia miaramila zay tonga amin'le fitenenana hoe peloton spécial izahay zany no atao hoe peloton spécial numéro 4 tao amin'ny akademia miaramila de taiza anao no niasa zany tao aorianany akademia tao orianany akademia miaramila dia niasa tao amin'ny tafika anabakabaka aho tetivato ary tao foana aho no niasa afa-tsy hoe ny fotoana moa lasa kely tany amin'ny talet general ny seimady aho zay mpanao orinasa mpanjakana mpanao trano ary rehefa avy eo moa dia mpandraharahany tenako teny mipetraka teny a nefa rehefa avy eo dia lasa tany amin'ny prime ministre igny nanompo ny tanindrazana de amin'le fiainanao hoe ianao maramila ianao nanamory fiaramanidina no fianarana nratovinao misy fotoana ve anao fantondra fiaramanidina ny tafika anabakabaka malagasy dia inona ny netinareo tamin'izany nisy fotoana aho fantondra ny fiaramanidina teto amin'ny tafika anabakabaka malagasy ny tena andraitriko voalohany tamin'ny fianarana nataoko ny verina teto madagasikara zany dia ny antonao 26 ary nitondra an'izany ny tenako ary tao anatin'ny fitondrana an'izany antonao 26 zany dia mpanamory ny filoham-pirenena teo aloha aho andriamatoa didi ratsiraka ary akoatriny ireny zany a dia nisy ny roplany zany hoe fanaovana ohatrany hoe entrainement madinidinika ny piper azteka dia nisy fotoana koa aho nanao HS748 io HS748 io zany a no nahatonga anahy nanao fiofanana kely tany ivelana mikasika an'izany roplany io roplany io dia roplany ny anglisy fa avy eo izy tafiditra teto amintsika dia nisy ny HS748 présidentiel ary nisy ny niasa tany amin'ny era madagasikara taty oriana ny general velonarivo rehefa nandeha ny fotoana lasa mpandraraha tsy te hitondra fiaramanidina tsoa ve anao ohatra hoe tenanao matianina teo amin'ny setra ohatra hoe tsy misy fiaramanidina ny tafika nabakabaka malagasy a dia ohatra hoe nivadika tany amin'ny ara-madagasikara na tsy fantatra ty be dia be ny mpanamory miaramila no mitondra ny roplany ny ara-madagasikara misaotra nyfanontaniana izy zany a dia fitiavana mba hivoatra lalandava ao amin'ny fiainana ary rehefa tonga zany taty amin'ny taona iratsika mahalala tamin'ny taona valopolo sy sivanjato sy arivo nisy tantara teto amintsika zany a hatramin'ny roa amby valopolo sy sivanjato sy arivo ireny zany a nisy karazana zavatra sehatra nandalo teto ary tonga atsika tamin'ny 2002 tamin'ny roa sy roa arivo nisy zavatra niseho daholo teo talohan'io kely zany a satria efa mandeha ny ana dia manana ny eritreritra ny tena hoy izy nisy namako ny nahatonga anahy nandraharaha tamin'ny valo amby sivifolo sivanjato sy arivo misy namako niara-nianatra tamiko karana izy io ary mbola namako foana izy atreto iry zareo no mifampiresaka tamiko elahy zao mba mitondra an'ity avion ty zahay mandraharaha an'ity andao anao hanokafanay orinasa atao amin'ny anaranao dia mba omenay ianao a famatsiam-bola ahafahanao mba mikarakara zay azy dia lasa tokoa aho ary rehefa nikarakara dia lasa tanteraka indrindra moa tamin'ny roa arivo sy roa sy roa arivo nisy an'le hitatsika le fihetsiketsehana mafibe teto amin'ny firenena dia ataoko fa nitohi ny asa ary tatiafara nisy lalàna navoaka ny président moa prime ministre izy dia avy eo président raha tsirahorana fa na fonctionnaire na mpiasam-panjakana na iza dia afaka manao andraikitra mandraharaha dia nitohy izay zavatra zay dia iny moa ny fivoarana hitantsika ihany a dia lasa groupe moa izy tatỳ aoriana ajanoko io ny resaka mikasika an'iny ireo rehefa nandraraha ianao a dia tafiditra tao anatin'ny ataontsika hoe sehatra ivondronan'ireo mpandraraha be dia be karazan'olona samihafa e ao anatin'le hoe rotary
Ina dahil nung sit na general na kaya niyo, ang desa ni kama na natin ti Rotary. Ti arin na tungo sa kiti ah Rotary ni ah pati lawas club na sampay kon economic. Zanwe yu zania nungle futra ningan fiena na aviane ban futra. De mahita ni zavatra misheo eto mfirenena zany hoe mba inona ny anjara biriky hoentiko mba hanaovana asa soa ho an'ity firenena ity dia nisy namako maromaro hay ny membre fondateur tao anatin'io clubna io ary nisy namana anankiray zany a nanato anay ny président fondateur an'le clubna i charter dia nyteny taminay izy hoe ahoana raha mba hanao an'ity inona dia nieritreritra teny zany aho nandritra ny ray volana roa volana teo dia nanaiky ary membre fondateur izahay ary io tsy afenina fa za dia membre fondateur ny Rotary Club ainga ary maha ainga anazy zay a dia anisan'ny Rotary Club mba mihezikezika mafiany io eto Madagasikara ary ato amin'ny Oseanina Indiana ary rehefa nanao an'izay moa dia nitohiny raha vita ny président de club dia lasa gouverneur telo taona taorianan'izay gouverneur tanora tamin'izany fotoana zany a ny Rotary International misana firenena fito tato amin'ny Oseanina Indiana. Tamin'ny taona firy tamin'ny taona de andrasiko ery tamin'ny ti aho nanao an'ity zany a io taona io zany a dia tamin'ny 2013-2014 zany hoe telo ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo izay na gouverneur anahy ny Rotary International tato amin'ny Oseanina Indiana. Firenena fito: Madagasikara, Maurice, Seychelles, La Réunion, Mayotte, Comore ary Djibouti. Mivelatra be anao dia misehatra iraisa firenena zay fivelarana zay ve no natonga anao a nitsehatra amin'izay hoe alohany dia anao politika fa ohatra ny efa mivelatra loatra ty sehatra misy anaty a tsy nijanona teo fandrarana iala ta teo amin'ny tafika teo fanamorina fiaramanidina nandrara lasa ao anatina fikambanana mife firenena fito miakatra zany le manonga le skalie o izy ny raha malaza de hoe aloha hiditra any politika amin'izay a hitsofoka ho lehibe ny gouvernemanta tsy de zay loatra satria raha sehatra politika io zany a ny tiako ny dirana de efa ela aho nytafiditra ministra tafiditra ministra aho nisy nangataka anahy hanao ministra ny aménagement du territoire tsy nanaiky aho tamin'izany fotoana zany nisy nangataka anahy hanao ministra ny travaux publics za tsy teny ny anarana hoe iza ny olona ny solo anahy fa haiko daholo izy tsy nety aho nanao fa nahatonga anahy tafiditra tamindray mitoraka ity satria rotariana le président ary iaho rotarien ary tsy nanaiky teo no eo ny tenako fa efa ny fampandinika lalindalina naharitra zay vao nanaiky aho ary rehefa nanaiky aho dia mazava ny targetraka fa hoe hampandroso an'ny Madagasikara isika ary hampandroso tanteraka kinanjo moa indisy tsy ohatrany nandingana étape ihany ve anao endrovile étape maromaro anao zany a satria tonga dia tsy ary nanao politika lasa prime ministre lehibe ny gouvernement zany hoe io moa arakaraky ny fomba fieritreretana fa teneniko a fa mbola misy efficacité tokoa ny olo nanana position de neutralité objective nipetraka tamin'ny maha izy azy a toy izay le miditriatsy mivoakatsy miditriatsy mivoakatsy fa nieritreritra zany fa hanovany tantara mihitsy io moa zavatra mbola mety misy ny toyny any aoriana any tsy fantatra fa tena hampandroso raha tadidinareo ny fomba tamin'ireny fotoana ireny ny edivako tamin'ny kolokolo taiza moa ny toerana nisy any Madagasikara tamin'izany kolokolo zany tsy teny fotsiny aho fa tany amin'ny talohany dirako teo zany a tany amin'ny fad enina amin'ny telopolo amin'ny zato ny lahara nisy any Madagasikara rehefa tonga teo ary tena niady an'izany mihitsy a dia tafidina taty amin'ny faharaika amin'ny roapolo amin'ny zato i Madagasikara amin'izao fotoana zao aizany misy any Madagasikara raha kolokolo ny resana tsy mbola ho tohizako fa misy fotoana hanohizako azy sy hamaliko azy de ho anao ianao le prime ministre lehibe ny gouvernementa fa misosy amina mpanao politika mipitra manao anatin'ny gouvernementa misy mpanao politika misy lehibe anany toko mihitsy tsy nanandrakanana ve ny general Ravelonarivo tao anatin'izay fitantanana ny raha politika teto amin'ny firenena zay ary tao anatina fahefana mpanatanteraka zany hoe io moa arakaraka n'le fomba fiasa e
zaho ny asa tao zany dia afa-po ary iaho fantatr'ireo tsara fantatr'ireo ministre ireo tsara fa zaho tsy mba miresaka à gauche na à droite fa droit mahitsy foana rehefa mifampandinika sy manao zavatra nisy fotoana nge mba nahafaly anahy naheno ministre anankiray aho nandeha tamin'ny fandaharana tamin'ny fahitalavitry teto amintsika tamin'ny televiziona teto amintsika ary nilaza izy nanao fampitahana izy tamin'ny fomba ny tantanany Zokibe Kolorouge premier ministre sy ny tantanako sy ny tantanany premier ministre mahafaly zay voalasa teo fa namoky fitenenana izy tamin'izay fa tsy ho teneniko eto izy fa avadifadio kely ny arsivitsika dia hitanareo any ny fomba ny tenenana hoe fa tahatsapa tamin'izay tamin'ny teny ny teny fa hoe aleo lavitra raha velonarivo satria izy olo droit ary mahitsy ary tianao zavatra di ao anatin'izay ianao androany a kandida ho filohan'ny repoblika natsapa avy anao tamin'ianao premier ministre hoe misy zavatra tianao atao fa tsy vitanao ilay izy fa tsy feno ny fahefana tempelantananao dia hoe atao mihitsy zaho président tena nahatsapa aho ary ny fahatsapako an'izay zavatra zay mihitsy a no namporisika anahy hiroso lalindalina kokoa satria rehefa nandinika lalina aho hitanareo tsara tsy politisianina aho ary raha niala teo amin'ny toeran'io aho a raha hitanareo tsy mba niteny aho na indray mandeha tamin'ny radio na tamin'ny televiziona satria manaja ny soatoavina malagasy aho fa nefa kosa tonga ny fotoana zay ilazako tokony hitondrako ny anjara biriko amin'ny fampandrosoana ny firenena ity dia nanao fanambarana ny tenako fa hoe kandida ho irotsaka ho fidiana filohan'ny repoblika amin'ny fifidianana manaraka zay ny nataoko dia nangina teo aho tonga ny fotoana hoe anaterana ny taratasy angamba tsy nangatakandro aho fa raha ny antota taratasy tamin'ny fanjakana no azoko teo ny eo a dia natsy voalohany dia faharoa efa iaho moa zany a noho n'le taratasy tsy azo tsy complete amin'ny fotoana io iny tsy diresika lala dia ny faharoana anatitra an'le kandidera zay dia midika fahavononana fahavononana hanovan'ny tantara ary hametraka ny fandriam-pahalemana indrindra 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 satria mijaly ny vahoaka amin'izao ary tsy afaka hanao inina na ny hamokatra zany sarotra satria efa mba nandehandeha eran'ny madagasikara iny ihany tsy tenenako zavatra maro na distrika na région fa maro ny zavatra hitako ary tsisy famokarana ho vita raha tsy tia filaminana ty no petraka ka agny moa misy fomba fiteniny vahiny zay hoe tsy ataoko amin'nyteny vahiny izy fa ataoko akapobeny amin'nyteny gasy ihany hoe iza ny mbola hay manao karate mihoatra ny japonais zany hoe qu'est ce qui peut inventer le karate mieux que le japonais zay zany ny mahatonga hoe anjarany miaramila ny mamahany olana amin'ny fandriam-paharemana ary zay ny mahatonga anahy mirosaka ary ny fahitako ny fiainana tany ambanivohitra taloha zay koa anisan'ny anankiray miainga amin'ny fandriam-pahalemana no afahana mampandroso any madagasikara sy manavitra any madagasikara ao anatin'izay mihitsy ianao zao zao efa karazany manome hoe otsotran'izao ny zavatra ataoko raha zany lahany eo fa za mbola hiditra le amin'le hoe ohatrohatra ny ahoana ny fandalovanao tao anatin'ilay gouvernement zany hoe fahefanam-panatanteraka dia zay ianao manetritra ilatsaka fitiana filohan'ny repoblika zao ny fantaniko didi ianao mieritreritra fa le fotoana nandalovanao teo aminao lehibe ny gouvernement ampy alalàny mivoaka malagasy rehetra mpifidy anao ny teny hoe zato isanjato tsy mety fa raha miteny hoe fitopolo isanjato na enimpolo isanjato mety satria azadino fa ny tenako nandritra na prime ministre ny tenako teo dia efa nitsidika distrika valo amin'ny sivifolo teto madagasikara ary nandray olona foana ary ny finiavana rehefa misy koa dia ampiny ny ao ambony ary zay zavatra zay nefa dia tsy maintsy nampiana ary eto ao dia milaza koa fa efa nandalovako any hoe ny faritra rehetrarehetra raha tsy melaky ka angamba tamin'izany a dia mandeha mangina nanaja ny sotoavina nanaja ny lalàna rehefa tatỳ aoriana zany a misy ny namana mamory vahoaka
kanahiny koa tamin'ny ainao manjery fa hoe azo ataony mamory vahoaka fa tsy azo ataony miteny hoe fidio aho fa mamory ianao dia milaza ny kandidaturanao milaza ny fomba irotsahanao dia mba namory koa ny tenako profondo zany a hitatsika tamin'ny televiziona reny a na tany Miandrivoazo na tany Menabe tsy ho tantaraiko fanjarantsika ny mijery azy miresaka Menabe anao resaka Miandrivoazo no ihany teny no teny hoe zanke tany mianatra ia mbola mila mpahafantarana anao ve Miandrivoazo sy Menabe manontolo tsy mila mpahafantarana fa zao kosa tsy maintsy nandeha tany aho satria misy ny fiteniny tao aloha hoe ny vody hena tsy mainga aloha normaly zany a raha ohatra ka nakany aho satria tany ny tena ny vakian'ny tavoniko tany a be revo sakadomy be revo be sitsiribina morondava normaly raha makany aho zay ny mahavody anazy tsy mainga aloha kanefa moa ny olombelona tsiketo malagasy fa tsy misy ny malagasy hoe teto ihana fa tsy azo afenina fa ny fihevianay dia avy any farafangana provinsy ny Fianarantsoa ka zay zavatra zay zany a nahatonga hoe tany na niterahako tany na lehibe anahy mba normaly hoe eritreretina hoe tany ny poirany tavony ary ihany koa ny mamarana ny fomba fijerevana ny faritra rehetrarehetra de ao anatin'izay le ataontsika hoe filatsanao vodiana zay ny ataontsika mpifaninana aminao a ny ankabeaza zake mifoka afaka tokongeza efa mipetraka teo efa nandray tsara tamina fifidianana ny general Janavelonarivo mbola tsy nanana antoko mihitsy ny oditra ho praimitra lehibe ny gouvernement tsy anatina antoko inona ny entinao miantsehatra zany ao anatin'la fifidianana filoan repoblika anao mbola tsy manana antoko mari ny eo teknisianna nandehanako tao ary olo mahitso manko rehefa manao zavatra kanefa efa fantatra koa fa rehefa hiatrika zavatra ohatra nytony tsy maintsy miomana anao zany hoe misy fomba fiteny teny baiko re hoe dirige ses prévoir ka rehefa niomana zany a nieritreritra fa hoe hirotsaka ho fidiana filohan'ny repoblika ny madagasikara dia nanangana antoko any aho e ary eo antoko dia mitondrana natao hoe antokom-bahoaka malagasy aba zany antokom-bahoaka malagasy zany angamba tsy antokoko ary tsiry fa any vahoaka ary anankiray zany a tsy nijanona tamin'izay any fa mba nanangana association maromaro teny natao daholo inona fa antoko moa resantsika misy ny antoko ary ny antoko dia efa misandratra eran'ny madagasikara eran'ny distrika rehetra ary misy filohany io a misy ny vice président isaky ny filoha lefitra isaky ny provinsy a fa ny tenaky filoha amboninahitra ny fidiny zareo moa tateoriana zay zany a nipetrahaka eo ka dia irarintsika samby itondra ny anjarabrikiny mety ny zavatra vaovao ohatran'izay no manana ainga vaovao fomba fijery vaovao mba hanavitra ny madagasikara amin'ny fitiavana vaovao koa mba ho madagasikara ho an'ny malagasy tsirairay no ianantsika ary tanindazana iombonana ty zavatra pisy matetika andrimanitro filoha ianao ataoko filoha satria ianao kandida filohan'ny repoblika zay moa fomba fanao eratany rehefa kandidana nakiray da zatsony hoe filoha ny mpanao politika taotsika rehefa mahazo fahefana dia miroborobo ny tokony zay vao miroborobo ary tataratra io tsy mila mpahafantarana koa rehefa hoe atiny atokony président rehetrarehetra miditra ao ohatra zay koa ve ny atoko le aba rehefa aveo hoe lasa filoan'ny repoblika ianao dia iroborobo le atoko zay zany tsy mieritreritra ny ampiroborobo anazy akoatry ny fananana fa amin'izao fotoana zao neka raha antoko vaovao no manana olona any amin'ny distrikt tsirairay ary hatrany amin'ny commune misy aza any amin'ny fokotana zay tsy tenenina ataoko fa misy zavatra eo ary izahay rehefa manao zavatra dia napetrako amin'ry zareo hoe tsika tsy miantehitra amin'ny herin'izy aloha ny heritsika no ampiasaintsika ampahafantaritsika tsy manenjika isa isika hoe tsy maintsy manana isa amanetsiny aman'izao zay vao afaka hanao zavatra fa isika zao zay niaraka nanorona an'ity dia afaka mampivoatra an'ity ary afaka mampandroso any Madagasikara tsy midika nefa zay fa tsy mitady fiaraha-miasa amin'ny antoko hafa na amin'n'olo-kafa izahay misokatra izahay amin'ny fiaraha-miasa amin'ny rehetrarehetra raha toa ka mitovy hevitra amin'ny fomba eritreretinay ampandrosoana any Madagasikara no zavatra eritreretiny ary mampitovy fomba famindra amin'ny zavatra zay tiana ao atao ka dia angampy ataoko fa tsy le araky ny eritreritra hoe manidy varavarana na hoe tsy nisy fa io moa amintsika aty zany a tsy afaka manao an'le entitra zay zany a amin'ny fitondrana firenena
fa tsy maintsy mitady fifanakarozan-kevitra, fifandiniana ary fifanomezan-tanana mba hahafana hampandroso ka raha mitovy ny hevitra tsy hitako ny maharatsy ny miara-miasa. Mitovy ny hevitra izy ianao. Madagasikara aty a misy toetra ny gasy, indrindra fa eo resaka toetsaina ary zay ny lafiny tena mbola hoe tsy mampinosantsika natao. Ny fandaharan'asanao a mbola isy toana tena melabelatra anazy feno fa ray amireo nefa tenenina teo hoe tsy fandripalemana. Raha ohatra zany ataontsika hoe tonga eo amin'ny toerana ianao filohan'ny repoblika anaovana lalam-pandriana, io lalam-pandrianana io zany a betsaka ny fanomezan-tsiny ao anatiny ao. Amin'ny maha olo demokraty anahy na de mety nisy hevitra reo aloha hoe miaramila, tiako no hampilamina ny tany sy ny fanjakana ara-dalàna ka tsy maintsy atao ny hevitra handiniana ny constitution hiaingana iantsoana ny teknisiana sy ny hervelona rehetra eto Madagasikara any amin'ny farana mba hanovana io arak'izay tiany, tsy andrasana any amin'ny farany a fa aleo voatonga dia atao ny fanovana mandinika ny ataontsika ny teknisiana ny manam-pahaizana mikasika an'izany a dia miroso any amin'ny fifidianana. Fa raha izaho ny filoha tsy mahazo manao propaganda ny filoha sy ny mambra ny governemanta, avelao ny vahoaka samby hita zay lany eo zany a mba lanin'la vahoaka ara-dalàna tena amin'ny itiavany azy. Matetika ny reo matoy filoha ny olona rehefa ohatra ka tonga eo fanjakana dia tahiena la lalam-pandriana zany hoe zairina tena atao atonina anao zany saza anao le lalam-pandriana hoe ohatrohatra ny vatanao dia lasa manaraka ny constitution anao le izy fa sy le constitution le vahoaka. Izay le hitadiavantsika n'le ady hevitra miaraka amin'ny teknisiana, ia tsy de mba fombako loatra ny manao hoe tsy maintsy ity no atao. Zay misy ny teknisiana mahateknisiana anazy a miara-nyfandinika mivoaka avy eo a aroso amin'ny ambaratonga mpitondrana zay mikasika n'iny zavatra igny, zay asika vo miroso any amin'ny fifidiana. Fa io tsy andrasana ray taona vo anao an'izany, tsy mitady an'izany fa mila vita izy mba ilamina ny sainy rehetrarehetra ao anatin'ny fitoniana sy atrehana ny zavatra rehetra zay ho apetra. Za te miteny hoe misy saina misy toetra ho amin'ny gasy, ianao te miteny hoe teknisiana lalam-pandrianana hitany resaka zany hoe olona mpahay lalàna mahay resaka lalam-pandrianana no antsoina zany. Petsaka amireo nefa nefa mampiaiky volana ny gasy mihitsy hoe raha io rangah io ny antsoina manao ny lalam-pandrianana io za tsy hanonona anarana aminao fa ngamba tonga de azonao tiako tenenina varalileitiray antsika ary mety ianao mihitsy ary nyfinganana ao anatiny. Zay ve no ataonao am'le hoe antsoina ny rehetra hiara-dinika amin'ny kafatsoinao ny rehetra de ho tonga ao izy? Rehefa hanao zavatra moa amin'ny voalohany tsy maintsy misy comité provisoire désignena tenitendrena zany. Rehefa voatendry reny anareny a dia tsy maintsy manao an'le fivoria antsoina daholo isaky ny faritra zany a mangalana solotena hanendry hoe izy zany zany a tsy arakaraky le heritreretin'le olo a fa rehefa avy eo zany a mifidy reo olona reo a dia aleo ny toky fitaka fa ny atao ny hita aleo mipoitra avy eo le olona hanao azy. Efa maro ny tanora ary maro koa ny manam-pahaizana ary aleo manova fomba fijery koa sy fomba fiasa toy izay hoe mipetraka amin'ny fazy anankiray ihany a dia iny dia iny dia ka lasa tafiditra amin'ny vovo foana ny raharaham-pirenena. Iaho zany a dia anisan'ny olona tena mitady an'izay fanovana zay. Resy lahatra anao fa ny tsy fandriam-pahalemana ny tena fototra iangana eto amintsika ahafahana mampandroso. Afaka manome santionany ve ianao hoe fepetra entitra ho raisinao rehefa ohatra ka tonga eo am'le toerana ianao zany andaminana an'izay tsy fandriam-pahalemana eto amintsika? Tsy tiako ho tenenina aloha ny zavatra hoentiko andaminana tsy fandriam-pahalemana fa zaho zay miteny dia miaramila jeneraly. Ianao tsy nitanapasy mahatondra roplana ke? Aha, nanao fiofanana ahy tao amin'ny akademia miaramila ary ny fiofanany manamboninahitra miaramila daholo dia miainga ao amin'ny akademia miaramila ary nandalo tao ny tenanay. Misy an'le fiofanana kanefa ao anatin'izay koa misy ny taktika zay ananany tsirairay amin'ny fomba fitantanana. Zaho eto dia olo nianatra mikasika ny fitantanana, nianatra mikasika ny fifandraisany any ivelany, fianarana vita daholo zany ary ao anatin'izay zavatra zay zany a no ahafahana manara io any hoe tsy ny fandriam-pahalemana ihany
zaho angamba tsy hiteny teo mikasika ny kolokolo ny teniny anao teo iny teo aloha teo, anisan'izany zavatra tsy misy jirena, ary ao anatin'izany koa ny fahatra ny ady amin'ny fahatrana, ary mbola tsy azo amin'ny vazina koa ny ranomasina antsika ty, tsy ho teneniko na inona inona no atao. Ao anatin'izay ny fitrandrana ny areraky ibonitany, asa inona, tsy ho teneniko. Ny petrôly misy any amintsika eto e, fa ny fitantana anazy no asa indrikely izy ny mpandrafitra. Ka rehefa zany rehetra zany no atao, tsy midika hoe zay ihany ny zavatra ho amboarina, fa tsy maintsy jerena ihany koa ny lafi ny ara ekônômika, tsy maintsy jerena ny fahasalamana, tsy maintsy jerena ny fampianarana, angamba tsy ho detaileko eto daholo ho teneniko tsirairay daholo izy fa misy, ary vonona hanao zavatra ary hanarina ao anatin'ny fotoana haingana. Ny kandidat matetika rehefa milatsaka ohatra zao dia ametrana fanontaniana foana hoe aveza ny famatsiam-bola ho an'ny jeneraly rahabelona aloha fa aveza ny famatsiam-bola. Io famatsiam-bola io zany a samy manana ny fomba fijerevany azy, ary io ne misy ny vahoaka malagasy malala-tanana, fa ao anatin' ireny nefa mila fandiniana tsara, fa tsy hoe ny tanindrazanao no amidy ka hahafahanao hoe handany tena hitsy. Zaho dia manam-pinoana fa ny vahoaka malagasy a efa vahoaka hendry, ary mitady fanovana ka fanovana hampandroso tanteraka any Madagasikara, ary azahoany tsirairay tombony. Dia ao anatin'izay mihitsy ianao zao tanteny hoe mivarotra tanindrazana, miaia zany ny rehetra zany matoana matsapa an'izay hoe miayahan'ny malagasy a rehefa milatsaka ho fidinan'ny filoha repoblika ny kandida anankiray, dia amidiny amin'ilay mpiaramombonantoka ilay ataontsika hoe fiandrianam-pirenena mihitsy, hany ka lasa tsy manana ny teny farany rehefa tonga eo amin'ilay fanjakana, fa faritan'ilay fifanarahana misy amin'ilay firenena dehibe miara-miasana. Manahoana tsika ao anatin'izay? Ao anatin'izay dia tsotra ny valiteniko, sarotra aminay manamboninahitra indrindra miaramila no hivarotra ny tanindrazana, satria ny targeta ny sekoly ny voanay tao anatiny tao amin'ny akademia miaramila dia ny hoe ho an'ny tanindrazana, ary porofon'izany raha nitondra teo ny tenako, tsy mbola misy fivarotana tanindrazana anankiray ary mbola azo jerena izany, fa dia nandeha mahitsy ary ho nanova ny tantara. Kanefa moa io samy mana fomba fieritreretany ny tsirairay tsy homenatsiny. Le fitandrany efa nasianao resaka kely teo, izy anao hoe ny renaky ibonitany misy eto Madagasikara, ny solika misy eto Madagasikara, ny zava-misy ane a ny mahazatra antsika hatramin'izay dia hoe ombany vahoan frantsay, dia rehefa mieritreritra ny mpitondra ohatra hoe mba hivelatra amin'ny firenenkafa teo zao misy resaka ohatra ny hoe hiaraka amin'ny sinoa, dia manahirana le izy fa ohatrany voatohitohina le fitondrany le mpitondra mihitsy a rehefa miala. Manahoana ny fifandraisanao amin'ny lafrantsa? Zaho zany a dia olo mifandray amin'ny rehetrarehetra, satria manana nanana fiofanana zany ny tenanay, zany rotary zany any ka tsy eto amin'ny osiany indianina ihany eran'izao tontolo izao, ary eto dia mahery ny roanjato mahery ihany ny firenena ao anatin'izany, ary misy mambra be dia be ao anatin'izany a ao anatin'ny fikambanana io. Ka rehefa anao zany a tsy hiveratra fa milaza hoe mahavita tena amin'izao firenena misy antsika zao amin'izao fotoana zao, mbola tsy tody amin'izany isika, fa tsy maintsy miara-miasa, fa ny anazy zany dia misokatra amin'ny firenena rehetra ny fiaraha-miasa, raha manaja ny sata ny firenena zay misy antsika eto, ny firenena zay te hiara-iasa amintsika. Misy miteny a ny kandida tsy fantatranao koa ve ohatran'izay hoe raha tsika lany a dia averintsika ny ilzy basy ny kandida raha velona ve mieritreritra an'izany ilzy basy zany sa hoe aa mbola tsy ao anatiny? Ny fitenenana an'izany amin'ny fotoana ohatran'izao aloha zany fahitako azy samy manany heviny olo, fa ny anahy tsy ao anatin'le mikorakoraky azonao no miteny betsaka no avitana zavatra, fa any amin'ny fomba fanaovanao ny approche sy ny fomba fitantanana sy ny fomba fijery no avitana manao ny zavatra rehetra. Ka ho anahy zany a ny miteny moa dia miteny a fa ny a tanindrazantsika re dia tanindrazantsika, anjarantsika ny miaro an'izay tanindrazana zay, anjarantsika ny miaro ny fananantsika, fa ny hoe hanao herisetra anao hanao an'izay a tsy any fa ny fananana
zay anananao dia tokony hokajinao ary tokony ianao no mijery azy akaiky. Eo amin'ny tontolom-piainana andavanandro satria ny filoham-pirenena ao anatin'ny fahefana mpanatanteraka zavatra irahantsika mahita amin'izao fotoana izao. Misy fanapa-kevitra andraisin'le premier ministre vaovao tsy haiko Kristian hoe andao avadika plakrouge avokoa ny tombim-panjakana de ny mitambava aiky fanjakana io manana fiara tena farak'izay rehetra fa tsy hita izy io teo amin'ny teo. Zany hoe zany raha tena jerena le vahoaka ny tenenina mahandra fa ianareo tao anaty fanjakana fanatanteraka tsy miady nyfantra raha ny fiara hita zany manao hoana ianao rehefa tonga eo amin'ny fitondrana mba hisy karazana fitsitsiana ve ho hita taratra azo ny vahoaka tsapahitana sa dia atoizy antsika mblingblinga ny governemanta sy ny fahefana fanatanteraka ohatra sika moa raha mamaly anao ny zavatra tiako hamboarana daholo amin'izao dia ataon'olo hoe ny mazavasaina tena manao izy hoe mety zany, ny tsy mazavasaina igny ny fitaovana hoentiny, kanefa na dia zany tsy mahafaniana anahy no lazaiko anao fa tsara ny fepetra ny raisiny fa misy zavatra tiako hamboarana daholo a fa tsy tiako ho teneneto aloha izy na mikasika an'io conseil des ministres conseil du gouvernement teneniko anao zany mba hahafahana miroso lalindalina koa sy mampiatrany zany fitsitsiana zany. Raisiko fotsiny mitokana zavatra anankiray any antsiranana, raha anankiray io na sekoly ray na sekoly roa lasa daholo ny rehetrarehetra mikany vola ohatrino lany amin'iny, tonga indray ny anankiray lasa koa makary tokana zavatra ndray roa lasany daholo na tômôbily na fiaramanidiny io vola firy ny lany amin'iny. Amin'ny androko tsy misy an'izany fa mbola tsy ho teneniko hoe ahoana ny fomba anaovako azy ho fitsitsiana zay. Ny antony isokirako anao am'izao fotoana antsika miresaka zao andrimatofo de hoe rehefa tonga eo am'le toerana ianao am'izay fotoana zay mba misy karazana fanamarinana na karazana tamberina azo atao am'le fotoana zay zao ngeny nyteneninao tamin'ny anao mbola hitsaka de raha ohatra ianao ka tsy hiteny de lasa tsy marana tsoa zany tsika fa hoe aa inona moa zany mety nanamarina ray andro any hoe ititokoa ny fampanantenana sy ny zavatra nylokalokany ty kandidat ty tamin'izy irotsika ho tonga ny fotoana hitenenako an'izany a rehefa tonga ny propaganda eny a zay manko izy mba farafarasiny fa afaaandrera tsy esaka hoe omenao le izy fa raha ohatra ka hoe tsy hitenenle am'izao fotoana zao fidely no tsy hitenenako azy am'izao fotoana zao fa rehefa tonga ny propagandy hoeny ny vahoaka malagasy tsy vakivolo zany ny mesure ho raisiko ny fepetra ho raisiko d'accord. Ny zavatra anankiray amizy antsika ny adevitra de hoe eo am'le tontolo politika mihitsy za teo nteny taminao hoe ianao tsy nanana karazana traikefa atao amin'ny tontolo politika mihitsy fa tsy efa ianao hita taty amin'ny fahefana mpanatanteraka teo ianao vo ny fanososy taminna mpanao politika satria voniditra ianao de efa nanana olona tany amin'ny antenimeram-pirenena manaoana ny fahitanao a an'izay tontolo politika eto Madagasikara zay ianao nefa tsy maintsy hoe hiditra ao anatin'izany rehefa lasa folo ny tontolo politika any arakaraka n'le olo mpitondra azy sy manatrika azy ianareo ny mety gage fa zaho zay miteny eto candidat zao de misy antoko lehibe matanjaka zaho tsy teny firinisany miaraka amiko fa na de miaraka zay zavatra zay zany amin'ny fomba satria ny fomba fitantanako sy fijeriko hafa magnambara mialoha aho zao ny fomba hitantanako zao ny anina ka zay ny fomba iarahana ary manaraka fa tsy hoe any orinaka zao ny azy zany de zao hoe tsy mpanao politika aho izy ianao nefa tsy maintsy niditra misehatra fanaovana politika tsy afaka hitondra firenena anao raha tsy mba manana fomba fieritreretana politika izany ka ny politika nyeto tamintsika ane de zay e miditra agnatiny ao zay vao manangana antoko fa za sy ny andrin' zany avy ty ivelany a no nanao ary zay rehefa natao zay zavatra zay hoy izy aho hoe le manao zavatra ity na mikasika any antoko politika be deaibe eto Madagasikara aty tafahoatra loatra be deaibe loatra fa tokony hanova ny tantara isika mba hampatanjaka an'le firenena mihitsy a satria hany amin'ny firenena sasany any antoko roa na telo izay ny zavatra misy za tsy milaza hoe hanao antoko roa na telo fa mba tokony iova zany atsika satria efa fahiny polo taona asa manakaiky zany ohatran'izany atsika tamin'ny fahaleovantena de tokony hanovan'izay fa roanjato mahery ny antoko politika Madagasikara ataoko angamba
tokony hampieritreritra. Izay zavatra izay zany a dia mila fanovana toetsaina, fanovana ny rafitra mihitsy ifotony mba hoe hanovana tara. Fa raha ohatra hoe ny teo aloha ihany no averintsika, izay ny mahasarotra ny fampandrosoana tanteraka eto. Raisintsika ny firenena kely, izy Maurice Seychelles, asa firenena tokony ireny, tsy fantatra, ireo moa kely zareo fa tsy ampitovy amin'ireo, fa mba tokony hoe hieritreritra amin'izay antsika rehetrarehetra isika malagasy hoe fotoanan'izao. Rehefa 50 taona zany manakaiky an'izany ny olona fa lehibe, za zao efa manakaiky an'izany, dia efa mino aho zany fa olo fa lehibe ihany koa, ary tokony handray ny andraikitra hampandrosoana an'i Madagasikara, hanovany tantara. Ny regime ampiasaintsika eto Madagasikara raha nieritreritra ao inona ny tsara? Hoe tokony manao régime na présidentiel fort ve tsika, sa io semi présidentiel io mahatsara tsika, sa hoe tokony anao régime parlementaire? Nieritreritra ao a, satria anao teny hoe teknisiana ny andrafitra ny lelona mpandrena, fa nieritreritra ao sa tokony anao constitution fédérale tsika? Amin'ny fotoana manaraka mamaly anao mikasika an'izay, satria efa discussion ino tsy any fanakalozan-kevitra efa lalina zay, mba alao hoe nyona koa na ny sasany fa iaho efa manana ny zavatra ho ataoko. Ny ataontsika hoe fanantenana ho an'ny kandidat tsirairay dia hoe anao andray anjara ny fidirana faharoa daholo ny ny zavatra misy ve tsy maintsy olona roa ihany tafiditra eo, dia misy mpanao politika tsy tafiditra ao zany. Ataontsika hoe ao anatin'le manao fidirana faharoa ianao, mandondom-baravarana atao politika rehetra ianao mety hoe zaho miresaka amin'ny rehetra rehetra, fa inona ny fepetra tsy rahano miasa amina toko politika zay mety andondom-baravaranao fa izy ianao teny hoe sa tsy afaka miaraka asa amin'nyrehetra? Ny fiaraha-miasa nge azo atao daholo hoe na amin'iza na amin'iza, fa nyteneny teny ambonyolo hoe misokatra amin'ny rehetrarehetra ny fiarahanay miasa. Fa ny hoe avy ianao hiara-hiasa ka iimpose avy ihany hoe tsy maintsy zao tsy maintsy zao, aha, tsy zay ny fomba hifanarahako sy mbola hifanarahako amin'ny vahoaka. Ka ny ahy zany a dia ny vahoaka no lohavina tampondoha voalohany, zay vo afaka mijery an'izao. Ka ny fiaraha-miasa nge amintsika ty manko mbola firenena andalam-pandrosoana antsika dia tsy maintsy seza amin'ny ankabetsahany. Ka zany rehetrarehetra zany zany a arakaraky ny zava-misy ny hoe fomba fiaraha-miasa zay mbola ho hita mandritra ny fotoana anaovana ny propaganda sy mandritra ny fotoana iarahana amin'izao sy any amin'ny propaganda no ahafahana mametraka ny tena hoe zao ny fomba iarahana amin'ireto olona reto. Fa ny ahy zany a dia ny hevitro no entina hampandrosoan'i Madagasikara, dia miditra ao anatin'izay. Tsy manara olona izay na manilikilika fa izay vonina hiditra, satria efa samy mitondra ny politika anareo alohany hilatsaka daholo hoe tiany anay, tiany anay, tiany anay, tiany an'ity, tiany an'ity. Ka rehefa miditra eo anao zany a, igny ny adhesion, igny ligne de conduite générale, dia raisana tanandro. Fa raha ohatra moa izy aha tsy miady aminay ity, zany fa iaho zany a ny ahy dia hanakaiky ny vahoaka malagasy hanovany tantara, iady amin'ny fahantrana aty mba hiala tanteraka amin'io. Matokom-panao politika gasy io zao hoe sarotra moa ny matoky olona zany tanteraka, ny nify sy ny lelanao zay ndraindray samby ao anatiny eo mifanaikitra. Ka vao mainka ve olombelona no atokisanao hoe tanteraka na nnaterako aza dia ho atokisako tanteraka ve? Olombelona io a samy manany fomba fieritreretiny. Ny ahy zany a dia apetrako amin'ny fatokisako ny fahendreny malagasy tsirairay ny teniko sy ny fikasako. Politika tandresaka ka politika politika tsy vahoaka malagasy fa nareo mpanao politika ianao zany fasokatsiako isan'ny mpanao politika. Ka miainga amin'ny vahoaka malagasy anie ny mpanao politika, hany miainga amin'ny vahoaka malagasy ny mpanao politika, ary ny mpanao politika koa ne samby mifankalala daholo io e, ary samy manana fomba fijeriny. Fa ao anatiny no ahitana an'izany rehetrarehetra zany. Fa ny hoe io impose hoe ty ity tsy dia zay loatra, fa mbola misy ny fotoana hiaonantsika any aorindrina any, mbola hifampiresahana, dia ho hitantsika eo ny toyny ny toko fitako izy fa ny atao ny hita. Ka ny any mahatonga anahy manontany anao tsara zay, satria matetika le mpanao politika eto Madagasikara mampiady vahoaka. Rehefa mifankahita ny samy mpanao politika tsara resaka, nefa rehefa manentana sy miresaka amin'le vahoaka entina dia mahita tsikera ho any le mpanao politika anao. Zay ny mahatonga anahy amin'ny teny hoe azonao antoka ve zany fa raha ohatra ka manohana anao mpanao politika anankiray amin'ny fiodinana faharoa, satria ianao tafakatra fiodinana faharoa, fa rehefa miasa eo ianao tsy anontoinanao mihitsy izy.
Io arakara kini le fifanarana. Azonao lehilahy roa lahy na anakitelo mifanaraka tokony mazava. Zaho zany manana ny fomba fijeriko zay parcours nandalovako zay zany a mety mitovy amin'ilay parcours nandalovan'ilay olona. Ary ny franchise ananako mety tsy hananan'ilay olona. Ny ahy zany mandeha mahitsy aho rehefa tainao zavatra fa tsy mahalala hoe asiako kely eto mifampiresaka ara-dalàna nefa kobay ankeliko izy ny teniny sakalava. Tsy mety zay fa rehefa mifanaraka dia mifanaraka mazava. Ary gnanahy zany dia niampandroso any Madagasikara. Tena hanova ny tantara. Zay ny zavatra ao anatin'ny saiko. Ka raha ohatra vonona hanatanteraka an'izay. Raisina tanandroa, miady ny hevitra. Satria eto anie tsy mbola manana an'ilay parti antsika hoe ohatra ny any ivelany any hoe parti anankiroa na telo. Donc tsy maintsy hanova an'izay tantara zay zany niarahana daholo amin'ny tsirairay rehefa tonga ny fotoana ilay teneniko teo hoe ahoana ny fomba anao satria amin'izao zany a miparitaka loatra. Eto anie misy olona dimy izy ao anatin'ny antokony eo na fampanao anazy dia fa antoko ray. Dia mihiny dia lasa hoe antoko zao, antoko zao, antoko zao a tsy ratsy ny mitambatra. Ny mitambatra ihany ny tsara amin'ny zavatra rehetra atao. Kanefa tsy azonao ataon'izay io fa tsy maintsy avoaka ny lalàna atao ny zavatra rehetra. Azonao miainga amin'ny zavatra référendum antsika, miainga amin'ny zavatra ara-dalàna atao fa tsy hoe imposena ity tsy maintsy atao ity. Zay ny zavatra atao. Dia mba le ara-dalàna zany a ny fivoahantsika amin'izay. Fa raha tsy hanana risipo isika hanova ny tantarantsika fa hiandry olo-kafa dia ho lasa lavitry. Lavitry, lasa lavitry amin'ny ratsy zany ny firenena. Zay ny mahatonga antsika hoe tokony hijoro amin'izay hitraka hanova ny tantara mba hampandroso an'i Madagasikara tanteraka ao anatin'ny fankatiavana sy filaminana. Hitra amin'ny fizotran'ny fifidianana antsika. Ny lalàna fifidianana misy tantara be izy teo. Ny afarany fitsarana lapandrena mihitsy no hiditra ao anatin'izay sehatry ny lalàna fifidianana zay ahafahana mandefa ty fifidianana ty. Ho anao misy zavatra tianao ahitsy ve ao anatin'ilay lalàna fifidianana ifehandro fifidianana atao zao hoe tokony fampiresahana hanatsarana ny sehatry ny fizotrana ty fifidianana tya mba ho ekeny rehetra ny vokatra ny fafaka. Zaho zany amin'izao fotoana zao manko a raha mbola hiverina amin'izay efa nivanana lalàna fifidianana zay isika efa tara. Zay ny mahatonga anahy le miteny teo hoe voalovita ny fifidianana misy filoham-pirenena tonga eo a dia tokony io lalàna fifidianana io a io ny zavatra ny constitution ny lalàna fifidianana io ny zavatra jerena fa tsy miandry akaiky ny fifidianana any. Fa raha nanivanan'io lalàm-pandrenena sy lalàna fifidianana taloha tany ataontsika hoe fa voalohan'ny taona na faharoan'ny taona fara-pahatarany na teo ny filoham-pirenena ankehitriny a sy ohatran'izao nge manaiky ani antsika. Fa rehefa akaiky ny fifidianana zany a dia nieritreritry n'olo zany a hanova lalàna fifidianana mba hanakaiky n'izay tiany hatao dia izy ny manjaka mandidy sy manapaka ao anatin'iny. Izay anie le izy mahatonga an'io. Ka io zany a rehefa hanovanao ny constitution dia sy maintsy mikitika satria rehefa hifantatra daholo le zavatra mampi ino moa zany mampimenimenina ny olona ka tsy andrasana any amin'ny fifidianana any a vo atao le izy. Fa rehefa vita ty amboalohany io mahalala daholo ny rehetrarehetra mizotra normaly ny fifidianana. Tsotra miteniteny ihany ianao am'izany nefa ianao ny gouvernementa faharoa ny rajonarmantan nefa ianao tsy mikitika lalàna fifidianana lalàm-pandrena tamin'izany teny le filoha repoblika andao tiky ty atsika ty lalàm-pandrena ty sy ty lalàna ka tsy manana fahefanan'izay ny premier ministra afaka manao sikevitra fa izy ny manana fahefanan'izay. Izy ny manana fahefanan'izay tsy manana fahefanan'izay satria io zavatra io maro ny sosokevitra narosoko tao. Nandrosokevitra raisiko fotsiny ny niharenaky ambony tany e io moa izy io tsy tenenina niady amin'ny kolokoly mba nisy résultat e azo tsapahitanana zany fa nefa indrisy. Ka izay angambany ataoko hoe tsy dia le premier ministre zany eo fa sy tompony fahefana tanteraka izy mbola mangataky. Dia andeha ilay fifidianana ataontsika hoe tsy mifanaraka amin'ny heritreritra ao ny vokatra fifidianana satria izy ianao hoe tarytsika raha zao voakitika ny lalàna fifidianana manatsara ny tokony sehitra izy io raha fifidianana zany hoe ianao zany tsy mitondra mihitsy hevitra hoe zao ny anatsarantsika ny fifidianana tika ahafahana mametraka fa ekeny rehetra io voka fifidianana.
Raha voka mivokatra fifidianana moa fa tsisy any olona hanofana marihana fa nozao tsy nahatonga an'izany na ohatra an'izao fa tonga tsy anao manaiky ny vokatra io. Zaho zany araky ny teniko anareo teo olona mahitsy ary ny azy zany mandeha amin'ny marina ihany. Rehefa nivokam-pifidianana ara-dalàna ny fivoahany fa tsy hoe 8 ny arivo dia aty izay lasanao ataonao hoe 38. Tsy mety zay. Fa rehefa mivoaka an'io dia tokony hoe ohatra ny tenanay zany mahita satria samy manany bureau de vote ireo sy manany olo manao ny anadaolo dia samy manany résultany dia mamoaka ny officiel. Fa gn'anahy zany a priori ny rotaka sy avitana zavatra fa ny filaminana ihany a no avitana zavatra raha mbola misy ny fitiavatanindrazana ary zahay miaramila sy de fombanay loatra ny hoe hitarika an-dalambe ka hanao an'izao handikan'izao handikan'izao a fa ny soatoavina ny tokony hampiarina ary dikan'izay dia ny mpikirakira ny fifidianana rehetrarehetra koa mba tokony hanaja an'izay seto soatoavina malagasy zay hanaja ny vokam-pifidianana ara-dalàna fa tsy hoe anyrakoto ity dia alefa ho anyrabe anyrabe alefa ho anyrasoa angamba zay zavatra zay ihany ange ny mahatonga ny zavatra rehetrarehetra mino fa tsy hidina amin'izay koa satria efa mangiry firy amin'ny vahoaka ny toedra raha amin'izao fotoana zao ka rehefa vita zany ny fifidianana nyvoaka ny vokatra avy eo tokony mba zay fandrosoana tanteraka sy filaminana zay no iainan'ny vahoaka malagasy. Ny mpanao politika ny miteny zany foana ny mpifilo hoe tsika dia mitady fifidianana mangarara madio aratrariny ekeny rehetra nefa rehefa avy eo mivoaka ny vokatra mitsangana le mpanao politika miteny misy alibaty tatsitatsitatsy milohan'ny fotoana nefa tsisy manitsy an'izay fa de hoe io ary de ekeny de alefa. Ao anatin'izay ve ianao tsy mahita hoe nareo politika ihany no mampisahotaka an'le sain'le vahoaka mahatonga an'le vahoaka hidina an-dalambe? De izay koa zany a eny misy andraikitry ny mpanao politika ao anatiny eo fa misy andraikitry ny vahoaka koa ao anatiny eo. Ny vahoaka koa zany tokony halala tsara ihany koa hoe efa ampy zao toedra raha misy zao a tokony zao ny any io ny valiny de tsika fa ny zavatra misy eto anie zao e ery mitarika vahoaka za an-dalana androany raha piso miditra asy de efa vita ny anina tsy hiteny aho ninonino ka izay ny vahoaka zany tokony hahatsapa-tena hoe ny ady misy politika eto zany dia sezany akabetsahany sasany ka tsy tokony atao fitaovana izahay de amin'izay fotoana zay zany ny fiandrasana ny fifidianana mihitsy ny tokony andray andraikitra ny vahoaka tsy tokony hiteny hoe andraikitry ny senio andraikitry ny gendarmerie ny mitondra ny anazao sy zany polisy miasonera fa andraikitrytsika vahoaka alao mba samby hifidy ara-dalàna ary samby hanaramaso ara-dalàna fa raha tsy zany itsika zany a ny fifidianana na aiza na aiza na any firenena manosa aza mbola misy mikilify kely ihany vao mainka moa tsika firenena an-dalam-pandrosoana fa ny fahavonoana ny tsirairay hanovan'ny tantara ny zavatra tokony izy. Nresaka tsy fandriam-pahalemana ianao teo a dikan'izay mahatsapy ianao fa ao ny lesoka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao zava-misy a na aiza na aiza eto Madagasikara mikorotana daholo vitantsika ve ny fifidianana ao anatin'ny korotana misy etora ny eritreritra ny kandidara velonareo? Io andraikitry ny mpitondra fanjakana rehefa misy ny fanjakana dia anjaran'ny fanjakana no mifehany zany zavatra izany zay ny atao hoe fanjakana tandalana fa rehefa tsy misy moa ny fanjakana aha ho hitantsika eo izy ny toky fitaka fa ny atao no hita zay zany tokony izy anjaran'ny fanjakana satria ry zareo fa vonona hoe hampanjakany hampandroso ny fifidianana dia anjaran'ny fanjakana koa no mametraka ny filaminana tanteraka ahafahan'ny fifidianana miroso. Tsy isan'ny sakana mety afoana fifidianana zany tsy filaminana raha nyeritreritra arakaraky ny zava-misy arakaraky ny zava-misy ka rehefa tsisy anie ny filaminana ka ny fanjakana no manao hoe tsiraikitra ny fifidianana reo no mahita fa hoe io tsiraiky dia tsika mpanara-dalàna tsy maintsy manaraka an'izay lalàna zay fa hatreto moa dia mbola hoe raikitra ny fifidianana hoy izy ny fitondram-panjakana ary miomana amin'izany daholo ny rehetrarehetra porofony zany a io samy mametraka zay te ilaa zay te hirotsaka kandida mametraka ny taratasy kandida ny filohan'ny repoblika Madagasikara amin'izao fotoana izao de matoera jaampany ianao mahaina tsara satria ianao premistra nandrehetra ny fitondrany adevitra be ny hoe mametram-pialana sa tsy mametram-pialana mitreritra ndre matoera velonareo ny azy zany dia mbola averiko ihany fidelana zarapera hoe tany tandalàna isika voasoratra ao anatin'ny constitution sy zavatra navoaka ny acc iny hoe mametram-pialana izy enimpolo andro miloha amiko izay ny zavatra nyvoaka dia hajaina zay zavatra zay
Izay no mahatantan-dalàna antsika. Fa tsy hoe anaovako commentaire na hoe zay tokony atao hoe ah kamiaranao, za zany no miteny hoe kamiaranao président fa mety ihany izy zao. Ny lalàna zany tokony an'izay antsika, mahatantan-dalàna antsika. Mia iambetsaka dia hoe mihoatra-pialana le filohan'ny repoblika tsy vita le fifidianana fito novambra, inona no mitranga? Tsy anjarako ny mamaray an'izay fa anjara ny mpitondra lalàna zay namboatra ny constitution. Anamarana ny adevitra antsika dia matoa Jean Rabenarivo a hoanao ny afatra tena hoe ampitaina ny mivoaka malagasy amin'izao ianao a kandidat filohan'ny repoblika izao a, inona zany mety karazana afatra ampitaina ahatonga amin'ny olona mitraka fitokisana fa ianao tokoa ny tena olona mitondra zay tena fanavan'izay fa misaotra anao voalohany nametraka an'izay fanontaniana faraparan'izay, ary misaotra anareo zay nanaraka an'izao fandaharana izao. Ny fitenenako dia tsotra ihany, anjaran'ny vahoaka no mahalala ny olona zay tokony ho fidiny. Tsy hiteny na inona na inonao amin'izao fotoana izao fa ny tsirairay dia manana andraikitra lehibe amin'ity raharaham-pirenena ity, ary eto aho dia miangavy an'ireo rehetrarehetra ny malagasy zany mba handinika lalina tsara amin'ity fifidianana indray mitoraka ity, satria efa lehibe ny firenena raha ny taonana zao ntsika fahaleovantena zay ny zava-misy. Ka dia tsotra ny teniko, ny vahoaka malagasy toko izaho tokony ry zareo, ary ao anatin'ny fifankatiavana lalandava sy filaminana ny tokony hirosoana amin'ity fifidianana manaraka ity mba ho Madagasikara any malagasy tsirairay ao anatin'ny fifankatiavana sy filaminana, ary handroso tanteraka no iainantsika eto Madagasikara mba tsy ho voatarika any amin'ny fomba zay mety manelingelina ary mbola hampiroso ny firenena, hampandroso ny firenena amin'ny lalana hidorana hafa indray. Ampy izay fa efa betsaka ny zavatra niainantsika teto Madagasikara. Ka dia misaotra antsika rehetrarehetra aho, mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Manantena fa mbola hitafa indray mandeha tsika, ary ivelabelatra kokoa anao amin'ny ataontsika hoe loha hevitra zay dingadinganinao daholo moa ny ankabeazany teo rehefa mametraka fanontaniana amin'izay fianatsika sianao faharoa zay a hitondranao an'izay ataontsika hoe fanazavana ny sain'ny olona ahafantatra tsara hoe inona ny tetika asa sy ny politika ao ampiarin'ny General Ravenarivo Jean raha izy lasa filohan'ny repoblika. Manantena an'izay tsika. Ampanantenaiko anao zany, ary ampanantenaiko ny vahoaka malagasy, satria raha miteny zany aho amin'izao fotoana izao zany a mbola miandry, mbola misy fazy etapy aliantsika, fa tsy misy olo hirotsaka filoham-pirenena ka tsy hanana ny teny tokony ho teneniny, ary hamaboasana ny programma zay ho velariny, hampahafantarana ny vahoaka, ary ny vahoaka koa mila mahafantatra an'izany satria feno fitaka ny tany, ary tokony ho ampahalalana ny vahoaka ny tena ara-dalàna sy ny tokony alehany. Zahay sy de miteniteny loatra amin'ny ainao anjery a fa manan-kevitra ary manana zavatra tiana ho tenenina, fa ny fotoana mampety azy hivoaka eto ny atao ny tokony ho tenenina. Zany hoe any amin'ny farany zany antsika faraparany any zany a sy amin'ny fandohany mahalala tanteraka ny zavatra tsara ho tenenina sy tokony ho fantatry ny vahoaka sy ny olona miaraka aminao. Zay. Mankasitraka raha matoa Jean Rabenarivo nanaiky ny vahinta tamatin'ity fandaharana ity tamin'izao ariva izao isaorana bedabe anao a, nanaiky nyresahana sy tafatafa manodidina an'izay rehetrarehetra zay, nyresaka ny fahazazana, nyresaka ny dingana rehetra teo amin'ny fiainana, ary tonga androany a kandidat ho filohan'ny repoblika. Marahasoa amin'ny adidy mavesatra eritreretinao iantsoroana mba ho tonga mitanjona iriana. Misaotra anareo zay nanome sehatra anay namakafaka an'izay zavatra zay teto androany a, ary mbola manao veloma finaritra ny vahoaka malagasy. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fandaharana tamin'izao ariva izao a, zay ihany koa ny mamarana fandaharantsika ampatsehevika ihany
Fa azonareo atao tsara ny manaraka ny fandarana ao anatin'ny YouTube ny Jet Radio Television raha ohatra ka tsy naharaka an'izany hatrany amin'ny voalohany nareo na ao amin'ny tambazotra Facebook ny Jet Radio Television. Mbola misy ihany koa ny famerenana raha mpitsotoandro amin'ny ray tolakandro an'izao fandarantsika izao na amin'ny onjam-peo zany a na amin'ny fahita lavitra. Mirarosoa antsika rehetra samby ho tenin'Andriamanitra velomana.